Faly miarahaba antsika rehetra isan-tokantrano manaraka ny fahitalavitra Viva TV amin'izao aliny zoma izao miarahaba tompoko lahy miarahaba tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fandarana dinika ambany tafitrano data izay iresahantsika mikasika ny tontolo iainana ny ala ny fandrakofan'alan'ny Madagasikara no marimbarina kokoa ary vahintsika eto amin'ny fahitalavitra amin'izao alina izao ny ministra lefitra misahana ny fandrakofan'alan'ny Madagasikara Ramatoa Aingsoa Hortensia Antoine Izy miarahaba Ramatoa ministra lefitra tonga soa eto amin'ny dinika ambany tafitrano. Ya miarahaba namana Judicaël de faly miarahaba antsika isa-tokantrano tsirairay ihany koa manaraka an'izao fandarana izao. Araka izany dia ny ala fandrakofan'alan'ny Madagasikara no fotoatin-dresakitsika eto androany nefa raha miresaka ala izay dia efa tsapan'ny mponina ankehitriny fa simba ny ala eto amintsika ny doroala ny dorotanety lasa efa miatraikatra ty andrenivohitra ny setroka vokatra izay tsy hoe ireo mpiaroka ireo sientifika mpiaro ny zavaboary intsony rery no mahatsapa izany ankehitriny fa namponina ary dia mahatsapa hoe misy olana ny tontolo iainana maha hoe ao anatin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy fampandrosoana lovanjafy ianao manana ny departementanao manokana fandrakofan'ala Madagasikara aiza ho aizany andraikitra ao anatin'izay. Ya tsara fipetraka le fanontaniana ny vice-ministra misahana ny fandrakofan'alan'ny Madagasikara aloha dia arak'izay anaran'izay dia hoe mandrakotra ala any Madagasikara marina fa tsisy rubrique na hoe tsy ao anatin'ny attribution ny vice-ministre ny atao hoe lutte contre le feu en général fa kosa ao anatin'ny ministère ny tontolo iainana dia efa nizarazaraina sambo manana ny andraikitra ka ny anjaran'ny vice-ministre manokana aloha raha manoloana an'izay ady amin'ny afo izay dia anticipation ny ataonay izany hoe misoroka dia ny aty amin'ny voalohany tsy hatongavan'ilay firehetana nefa fantatsika fa na io vokatry ny politique na io vokatry ny problème social na misy koa ny feu de mécontentement dia misy ihany koa ny afo tsy navy amina tsy fahalalana hoe misy feu non forêt mivady lasa feu de forêt rehefa tsy voafehy. Eo amin'izay karazana fanimbana ala zay indrindra misy hoe ianao teo ny mety hoe filan'ny mponina zany mety misy koa ny antony hafa hoe ara-politika inona zany tena olana amin'izay hoe mety olana amin'ny fanentanana ny olona ao anatin'izay tsy fanimbana ny ala na famerenana ny ala zay. Maro lafy ilay olana tena maro lafy raha tsy teny fotsiny azo hoe eto anivon'ny ministère aloha zany efa miezaka manao an'ilay fanentanana ny fotony mentina amin'ny afo fa saingy tsy ampy aloha zany ny effectif dia mbola tsy tonga any amin'ny ifotony tena any amin'ilay tena milan'izay éducation environnementale zay iady amin'ny afo zay ny ministère fanaizana zany efa miezaka ireo tompona andraikitra manao izay ho afany iadivana amin'izany afo zany dia hitatsika ihany moa fa raha par rapport tamin'ny taona lasa kosa efa nidina ny afo nidina be mihitsiny tamin'ity 2021 ty dia araka ny teneniko teo ny vice-ministre dia manao anticipation fa ny ilay lutte contre le feu e ny fotony le fitaovana sy ny keti-bola hoentina manao an'izay dia eo anivon'ny med hitatsika angamba vao vetivety teo nazo teti-bola ny ministère ny environnement entina iadivana amin'izany afo zany fa ny aty amin'ny vice-ministère dia mametraka ny stratégie sahady hoe ahoana ny atao tsy hitrangan'ilay afo raha tsy teny fotsiny izao mamboly azo zahay amina toerana terrain domanial ohatra na any anatina RFR matetika reny efa hitatsika fa betsaka ny tanin'ny ministère izay efa stratégisé amin'izao betsaka ihany koa ireo efa bodin'olona fotsiny amin'izao dia teny zareo anay io karaha vao ianao zany teny hoe any ministère io dia lasa mianjandrony tady dia ianao zany namboly eo ianao tsy afaka ny anaramaso ny isanandro fa izy no mipetraka eo dia tsy mety zany zay fa hitanay dia ny adopté stratégie vaovao zay hoe bon anareo ny tany andao volentsika fa anareo ihany koa ny eo amboniny dia manana n'ilay atao hoe sentiment d'appartenance ny vahoaka ny fotony karakarainy tsara io ary efa nampiarina zay tany amin'ny ilany tsy moatsinanana iny fa nahitambokany dia ho ampiarina eran'ny Madagasikara.
izy zany le hitatsika tamin'ny conseil tamin'le 10 hoe impliquena daholo ny sarangan'olona rehetrarehetra tsy anavahana satria ny principe de hoe raha tsika 25 millions d'habitants ohatra mamboly hazo folo isan'olona de ataoko efa 270 millions jeunes plants zany marakotra tsara raha en moyenne zany 270 000 hectares. Zay indrindra nresaka ny filakevitry ministre nao teo efa nresaka stratégie de zay indrindra no tiako ametrahana fanontaniana aminao misy lay hoe programme pirenena ho an'ny fandrakofanala PNR zay moa ny anarany tao anatin'ny filakevitry ministre iny efa antaona no maro be da be nisy ny fambolekasy teto Madagasikara isa-taona mamboly hazo atapitrisany voleny isa-taona fa mbola tsy miverina maintso lo Madagasikara hatreto fa miarava inona zany mety ampiavaka an'le PNR zay ho atomboka manomboka zao amin'ireo fambolekazo efa natao teo aloha mba hoe hiantoka amin'ny fahombiazana indray. Ya ngasitraka hatrany amin'ny fanontaniana ny PNR aloha efa hitatsika taloha fa efa nisy an'ilay atao hoe plan national de reboisement zany hoe iny zany no hitambarana mandritra ny fotoana voafetra ampiarina ka rehefa hitanay hoe misy zavatra tsy nandeha tao de ovaina indray le izy de no atsaraina amin'ny alalan'le PNRF moa zany izy atsoatsy fa amin'le mahay reforestation anazy zay de programme indray zany io lasa fandarana asa fanjakana momba ny fandrakofanala ampiasaina mandritra ny 5 taona indray zany ity document cadre vaovao ty ka ny ampiavaka anazy par rapport amin'ny efa nisy teo de noho izay stratégie vaovao no adoptenay ao anatin'izay ohatra fotsiny zao raha tsy nanao pépinière de proximité tsika hatramin'izay ohatra de am'tindray mitoraka ty zany ampiroboroboana kokoa zay de efa misy sady ny fiara-miasa miaraka amin'ny gouverneur ny faritra izay ametrahana ny tanin-janakazo na le pépinière communale au niveau ny commune de au niveau ny fokontany misy daholo de eo ihany koa ny fizarana zanakazo isa-tokantrano izay efa nisy moa izy io teo aloha fa saingy mbola tsy promu be tsy mbola roborobo be zany fa am'tindra mitoraka ty zany atao zay atongavany zanakazo isaky ny elakelan-trano de eo ihany raha teo koa ny pépinière à grande échelle izay atao isaky ny renivohiparitra de ny institution rehetrarehetra ny STD ny CTD zany irendray miaraka mamboly amina toerana anankiray efa voafaritra isa-taona zany hoe tsy tady tany ambolena ntsony zany le olona fa efa mitady tany ny ratsamangaiky anay isa-paritra hanaovana an'izay reboisement à grande échelle zay de eo raha teo koa ilay fanohizana hitatsika moa zany ny continuité de l'État izay efa nataony gouvernement tamin'ny 2019 de tohizana indray zany zao ilay 60 millions jeunes plants plantés en une seule journée iny zany efa niteneniko teto foana moa iny hoe raha mahavitany io tsika mahatafandray anjara ny olo-pirenena tsirairay de zay ny zava-dehibe ny ahafahan'ny olo-pirenena mitondra ny anjara brikiny hoe namboly de ho karakaraiko ty kelikely tsaratsara isaky ny olo-pirenena zany hoe miara-miasa daholo zany sady mandeha ny grande échelle no mandeha ny par ménage no mandeha ny par citoyen mandeha daholo ny hery-velona rehetrarehetra zany ny impliquenao ao anatin'io stratégie vaovao io daholo fa ao anatin'izay zay manko le nresaka teo hoe fa manao famboleka azy foana tsika atsaraina zany zao le fomba andehanany olona amboly azo fa misy veny hoe fanaraha-maso le surveillance an'le hazo nambolena satria besaka ny olona no miteny hoe namboly azo zay tery namboly azo zay tery fa tsy maharitra le azo avy eo misy ny hoe maty misy moa ny hoe hazo volena tamin'ity de nisy nandoro ndray avy eo de zay surveillance hoe mety hoe misy natokana ezaka manokana ho an'izay ve ny ezaka natokana zany de par rapport amin'iny affectation na terrain makany amin'ny vondron'olona ny fiarahamonina iny ihany ny communauté locale zany no manara-maso an'le zavatra araka le naveriko teo ihany rehefa fantany fanazy io tsisy olona dala akory ka hoe zano namboly an'ity hazo ty zano ny sasatra an'ity taniko io hazoko io ko dorako tsisy manana intérêt anao an'izany angambany de izay ilay principe avoizina en matière de suivi satria fatatsika tsara fa ny tetobola ministère aloha de tsy ampy anaovana an'izay fanaraha-maso rehetrarehetra zay marina fa misy ny projet miara-miasa amin'ny ministère fatatsika tsara koa nefany fa
ny valopolo isanjatony budget ministera de presque lany any amin'ny zavatra presque ataoko hoe immatériel angambany zay angambany nazavako anazy mialatsiny am'le fomba fiteny satria resaka taxe sy impôt daholo zany a no ivoan'le vola de lasa somary taraiky hatramin'izay a fa mitindry mitoraka ty kosa tena nisy volonté politique angeza be no raisy ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny loi de finance farany teo zay lany voyage de jour moa de nametraka sahady a tetobola iadivana amin'ny afo iny le 100 milliards ariary iny a zay vidianana canadaire aminona afo tsy mbola nisy fanjakana teto Madagasikara nanao an'izany nametraka importance ngeza be amina zany resaka hoe ady amin'ny afo sy fiarovana ny tontolo iainana zany raha tsy ny politika mpanjakana ankapobeny amin'izao fotoana zao ya mijery taremarika raha ny hitako zao any dia tamin'ny taona 2021 iny tondasa teo natratratra amin'ny 7 sy 9 ny trangana afo point de feu tamin'ny toerana misy ala raha totaly ny faritra sisy ala de efa mihoatra ny 3 hetsy zay point de feu zay firy zany sam'izao fotoana firy mivelaran'ala sisa tavela eto Madagasikara firy ndray mbola mitohy rava am'izao fotoana de mbola manina avy atsika fanantenana hoe hotratra zany hoe iverina rakotrala iverina ho noso maitso Madagasikara zany eny tompoko tena manafanantenana mihitsiny ary izay no antom-pisiny vice ministre misahana an'izany fandrakofanala zany am'izao fotoana zao zany hoe isahana manokana n'ilay handrakotrala ny Madagasikara fotsiny hamerina ho maitso ny Madagasikara fotsiny marina fa misy ilay tsy fahombiazana teo aloha izay zana reparena amin'izao zany hoe raha ataoko hoe le tsy fahombiazana tiako tenena zany de ohatran'izao raha mamboly ianao de mainy atsasana na may presque may daholo le nambolena na tsy suivi araka le teninao teo échec daholo zany fa kosa natsapa ny vice ministre manokana misahana ny fandrakofanalana Madagasikara zay fa hoe raha 9 millions hectares ny couverture forestière 6 eto Madagasikara izay tsy ampy ataoko hoe ampafolo ny superficie totale ny Madagasikara de eo amin'ny 100 000 hectares am'ireo zany no surface brûlée no may isataona zany hoe ataoko raha nametraka zany tsika hoe raha hita zany hoe 100 000 hectares no may ka mametraka tsika hoe latsaky ny 100 000 hectares ny mbola isataona de mbola tsy macompenser an'le may zany de izay eto amin'ny départemental ministre lefitra misahana an'izany fandrakofanala zany de nametraka sahady hoe 150 000 hectares ny objectif tratrarina amin'ny taona ho avy ary isataona io mandritra ny 5 taona fa io zany ny rythme 150 000 hectares par an ny objectif amin'ny reboisement fa aorinany 5 taona zay tokony anaovana mise à jour n'ilay document cadre de 750 000 hectares zany tokony voavoly zany hoe raha misy 100 000 brûlé zany efa misy 50 sahady miangany eo raha ohatra ka isataona tsika akory tsy maniry hoe isy afo fa ny afo tsinona misy foana fa araka n'le teneniko teo raha misy ny échec tsy masakana atsika tsy amboly akory zany maka ohatra kely ko ataoko terre mihitsy le izy namana judicael satria tsika miresaka amin'ny grand public miresaka amin'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo de atao amin'ny atakarany rehetrarehetra anazy maro ny fanakianana indrindra fa reo partenaire atsika tsy alaova manao maintien aloha tsy alaova manao karakaraina aloha zany le conservation sy namany fa mamboly foana nefa zay voavoly may zay voavoly tsy hita eny tompoko tsy diso zany fa kosa matoa ny fitondram-panjakana na ndray nanana volonté politique nanokana nio département misahana ny fandrakofanala io misahana ny reforestation de ao antony ka le antony ny azavaiko hoe tsy maintsy mamboly foana zany tsika tsy maintsy mandrakotrala Madagasikara na misy afo na tsisy afo na mahomby io na tsy mahomby fa tedavina ny mampahomby azy le exemple la terre teneniko teo de zao efa ela angamba ny fantatritsika fa tsy fongotra mihitsy ny asan-dahalo misy foana ny dahalo movy masakana ny piomby tsy ompiomby zay ataoko kosa angamba fa tsia
fantatsika koa ngamba fa misy foana ny ranobe misy foana ny cyclone nisy ataona misy foana ny mpangalatra vary any atsaha fa tsy masakana antsika tsy amboly vary zay de ohatran'izay koa zany principe anay eto amin'ny départementan'ny fanjakofanalany Madagasikara hoe na misy foana ny afo na tsisy ny afo na misy ny piteviala na misy ny panimba na misy ny maty ny anjaranay de mitady solution ahoana ny ampahomby an'ilay fambolekazo fa tsy zahay de tsy maintsy mamboly eo amin'izay hoe misy ny ambana ny afo ny teviala mandeha eo akilany koa nefa misy an'izay hoe manao ny fikajina conservation an'ireo efa misy ireo izay ary ny mameno 3 jours ambony le hoe fandrakofanala eto Madagasikara ve mitoy ny simba eo ny kajina mety misy ve nefa ny fetrany hoe raha mihoatra ny tia kosa ny velaranala tavelatsika de tonga amin'ilay antsona amin'ny fiteny vahiny hoe point de non retour hoe tsy ho tafaverina tsony ve ny ana mety ahina ho tratran'izay atsika hoe tsy marana fandrakofanala ahina ho tratran'izay raha tsy tonga saina ny vahoaka malagasy tsirairay ary isan'izay ty communication verbale zay navoaka tamin'ny 10 novembre teo ty tamin'ny alalan'ny filakevitry ny misy anairana ny rehetrarehetra zany hoe efa taitra aloha ny olona depuis 2019 fa ary fantany tsara fa ny fambolekazo de andraikitry ny olo-pirenena tsirairay fantatsika tsara angamba reny tany atapoketsa reny tena zany nanomboka tamin'ity fitondrana ty vao nametraka loha laharana sy lahara-pahamiana an'izany fandrakofanala zany fiarovana ny tontolo iainana zany raha teo amin'ny fanjakana fitondrana teo aloha de manodidididina ny 0,4% foana ny budget ny ministère io izay entina ampandehanana an'izany raha ny fandrakofanala sy ny fiarovana tontolo iainana zany hoe 0,4% ny budget de l'état annuel ataoko ngamba fa tsy de misy importance ny loatra zany fa am'izao nefa efa presque la moitié ny masse salariale atsika isa-taona no nomena ho an'ny volet na lutte contre l'effet de brousse fotsiny tsy budget général fa lutte contre l'effet de brousse fotsiny tena efa finiavana angezabe zany ka afahantsika mandroso mba tsy ho tonga amin'izay ahina tsy azo verenana tsony ilay izy na hoe ahina tena hoe tsy tafaverina tsony ilay ala eto Madagasikara de izay no nanairana ny rehetrarehetra tamin'ny alalan'ny adoption an'iny communication verbale iny mba ho fitsapan'olona rehetrarehetra fa ny fandrakofanala tompoko de tsy anjara ny ministèren'ny tontolo iainana reriany fa anjaratsika tsirairay izay matsapa fa tompona andraikitra vahoaka malagasy mandray andraikitra de manana anjara famerenana any Madagasikara ho nosy maitso zay ny resaka tampoketsa ianao teo fambolekazo teny tampoketsa tadidiko tamin'iny fotoana iny no nanomboka nampahafantarina zany hoe ampiasa teknôlôjia vaovao ambolena hazo nampiasa ny sidbol nararaka amin'ny fiaramanidina eo ny drone zay andraraka fiaramanidina somary tsy de enoeno tatoato momba an'izay zao nefa miakatra ny vola ny budget io ianao teo hitanareo miasa manahoana zany mety hoe mbola fampiasana n'ireny teknôlôjia vaovao reny sa hoe misy zavatra vaovao mihitsy indray hoentina natsarana kokoa ny fandrakofanala zay araka le teneniko teo misy ihany ny continuité de l'état ny gouvernement tamin'ny 2019 no efa nametraka an'izay hoe tsy maintsy mametraka manao ny atao hoe reboisement innovant manaraka ny teknôlôjia ka ireny de tafiditra sahady tao anatin'ny velorano filoham-pirenena entina andrakofanala any Madagasikara ataoko angamba raha tsy diso fitadidiko dideratsiraka ny farany nanao an'izany largage par avion zany teto Madagasikara tsy nisy intsony mandrakitiny androany finiavana ara-politika entina merenana maintso any Madagasikara raha tsy tamin'izao fitondrana zao mbola veriko ihany isan'izay ny ofanataterahana ny reboisement à grande échelle io goavambe amin'ny alalan'ny drone voalazanao teo fa ny gouvernement tamin'ny 2019 no ny promouvoir an'izay voalohany de mitoy zany le izy am'izao raha tsy hita kely aloha tamin'ny 2020 teo somary tsy de nisy zay fa am'izao 2021 zao 2021 koa moa zany fa amin'ny 2022 de hiverina indray zay hitatsika angamba ny
ireny drone anankidimy zay vao avy tokanina natokana tany natolotra ofisialy moa zany tany Majunga reny zay nentiny nentiny ministra ny tontolo iainana azafady efa anankidimy aloha le izy am'izao farany vinany filoham-pirenena izay efa vinavinany tao amin'ny conseil des ministres ihany koa de hoe ho ampiny reny zany hoe ampiroboroboiny reny ary tena atao isaparitra mihitsy ny fambolekazo zany hoe le finiavana ananany filoham-pirenena mihitsy zany anamaitso a Madagasikara de efa zava-dehibe sahady afatsika mandroso eo ihany koa ny fanairana ny erivelona rehetrarehetra na ny gestionnaire des aires protégées ny partenaire misahatra am'izay misehatra am'izay lafiny rehetrarehetra zay ny partie prenante ny acteur rehetrarehetra en matière de reboisement et de reforestation de tairina daholo apatsahivina daholo fa manana ndraikitra angenareo izay hoe isam-paritra zay hoe ianao atao isam-paritra ny fambolekazo am'ireo faritra rehetra Madagasikara ve zany aloha de isy daholo de am'ireo ndray ve misy ny hoe faritra sarosarotra kokoa ny fanentanana sy ny fambolekazo any aminy ary misy hoe faritra hoe tia atao laharam-pahamehana mihoatra ny hafa sa hoe mitovy daholo manerana anosy en principe aloha mitovy daholo fa hitatsika kosa angambany tamin'ilay colloque tany atsimo teo eny de ny filoham-pirenena de nametraka hovaindohan-draharaha ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo sy ny ady amin'ny fivaovan'ny toetrandro izay mbola namafisiny ihany koa tamin'ny fandraisam-pitenenany tany Glasgow tamin'ny COP 26 te farany teo de dikan'izay mitodika makany atsimo aloha zany ny fijeriny filoham-pirenena zay akory tsy midika hoe délaissé le aty amin'ny faritra hafa fa miara-miainga daholo reo rehetrarehetra reo farany maromarona kokoa de ny any atsimo aloha zany nitodihan'ny mason'ny filoham-pirenena am'izay fanamaitsoana zay amin'ny ankapobeny na de ataoko hoe somary sarotsarotra ny fahazahoanan'izay ny anaovana an'izay fanamaitsoana zay ny faritra atsimo fatatsika fa ny atsimo de zone aride ya fa efa misy ihany koa ny stratégie nadoptena par rapport am'izay hoe ahoana ny afahana micibler andreo espèce adapté amin'ny zone aride mba afahana manao anazy raha tsy teny fotsiny hoe ceinture verte efa misy espèce zany adapté am'izay anaovana an'ilay ceinture verte raha tsy teny fotsiny tsika reny fixation des dunes reny ake fa espèce efa bien identifié zany anaovana anazy fa tsy hoe izay espèce rehetrarehetra rehefa tsy naomby le teo aloha de hovaina indray eo am'izay karazana fambolekazo zay misy ny hazo nambolena hoe hitazona nofotany ohatra misy indray ny hazo afaka mamerina ny ala hoe sintona orana mihitsy indray manatsara ny tontolo iainana manahoana ny fomba fizarana fitsinjarana an'izay fambolekazo eto amintsika iny indray zany efa mipetraka any amin'ny rafitra ny tsy rafitra moa zany fa mipetraka ny répartition zay ny malaza anazy hoe ny 46% an'ny reboisement de natokana ho an'ny bois énergie zany hoe ho an'ny anaovana ny ala filana amin'ny resaka arina fandrehatra satria tsika mbola tsy afaka miala amin'izay aloha ya tsy mbola afaka miala fa miala tsikelikely kosa mifindra makany amin'ny transition énergétique na le énergie renouvelable de mba ialatsika tsikelikely amin'izay fampiasana ala zay eo ihany koa ny promotion na bambou izay mahasolo ala tokoa nefa le izy tsy hazo fa vitany zavatra vitany hazo rehetrarehetra de amin'izay fitsinjarana an'izay no ametrahana sahady hoe ity karazakazo ty de ho ampiasaina anaovana restauration ohatra ty karazakazo ty ampiasaina anaovana agroforesterie fotsiny ty karazakazo ty anaovana bois d'œuvre ohatran'izay efa misy répartition mazava zany any anatin'ilay programme daholo zay zany hoe tafiditra mihitsy zany efa misy ny hazo volena manokana ho ampiasain'ny olona de misy ny hazo tena hoe amerina ala zay manko mampitariny olona foana hatram'izay hoe nareo miaro tontolo iainana fa tsy mijeriny vahoaka ka zay ho ny teneniko mbenimbeny foana le fiarovana miaraka amin'ny fijerevana ny olona eny fotony zany hoe anazavakely ako mamilana somary lavalavakely misy aire protégé io aire protégé io faritrarovana ozy izy tsika misy promoteur de rehefa misy promoteur io faritrarovana io de dikan'izay misy financement makao amin'ilay faritrarovana misy famatsimbola zany de famatsimbola eto Madagasikara nefa fatatsika rehetrarehetra fa amin'ny alalan'ny vahoaka malagasy de
izay fa matsimbola amin'ny alalan'ny vahoaka malagasy zay satria ny anaran'ny vahoaka malagasy nazahona anazy de misy obligation de redevabilité makany amin'ny vahoaka malagasy zany izay tokony ataon'ireo mpitatana ny faritra rovana ary izay indrindra no ny impliquena na any zareo ihany koa atao anatin'ity fandrafetana n'ilay programme national pour la reforestation ty satria voakasika betsaka indrindra zareo no manana an'ilay bokina andraikitra zareo no mampiatra an'izany plan de sauvegarde sociale ny fotony zany mila manao an'izany mise à jour n'izany document zany daholo zareo ka izay tamberina andraikitra zay no ilay ny vahoaka malagasy zany hoe rehefa miaro zany ny vahoaka malagasy zay kosa mba tsy manapaka an'io alefaso ny tamberina andraikitra anay a hoe inona ny mba tombotsoanay sitrahanay amin'ny alalan'ny fiarovana ny tontolo iainana zay vao miady o fiarovana no sady fitsinjovana sosialy zay zany hoe manana anjara andraikitra angiza be koa zany mpitantana ny faritra rovana fa tsy faly fotsiny blameny ata malagasy hoe tsisy fandraisana andraikitra ny problème social sy ny dorotanety sy ny namany jereva aloha ny part de responsabilité anareo ao anatiny ajour ve ny document anareo ny PAG sy ny PGSS respecté ve ny engagement anareo ao anatin'ny cahier de charge na ny bokina andraikitra izay vao afaka miteny hoe efa nanao ny anjaranay zahay fa anjaran'ny fanjakana malagasy zao ka nenina zareo raha mbola tsy vita ataoko angamba tsy tonga de hoe manome tsiny ny hafa ny fitondrana manko mora manome tsiny ny fitondrana hoe may ankarafantsika ny olona tsy mijery hoe izy moa ny mpitantana ny ankarafantsika fa tonga de hoe goragora ny fitantanana ny fitondrana ny firenena tsy ohatr'izay ka jereva aloha hoe mandeha tsara ve ny fiarahamoninao fotony satria araka an'ilay teneniko tao misy ny feu de mécontentement misy ny feu zay provocation politique mihitsy ny manaovan'ny zareo anazy ka ireny kosa ilay tsy mety tsy tokony anomezana tsiny ny fitondram-panjakana aloha fa jereva aloha ny ao anatiny vao mivoaka ty ivelany fa tsy ekenay mihitsy zany tsy rariny zany raha ohatra ka hoe ny gestionnaire des aires protégées no tsy manao ny asany de ny fitondram-panjakana no maloto tena moa ao anatin'izany fitondram-panjakana zany ao anatin'ny gouvernement de matsiary marary ihany koa hoe tsy mipetraka le rafitra iny fotony nefany olona hafa nomena tsiny am'le izy ataoko kosa angamba fa tsy rariny eo am'izay indrindra hoe inona zany tokony ho tombony ho an'ny vahoaka ho an'ny mponina ao anatin'ny famarenana ny ala satria araky ny nambarina atao hoe tokony misy tamberina makany am-mponina rehefa mikazy ny ala zay betsaka be ny tombony ho an'ny fiarahamonina na ny communauté locale zay manodidina reny faritra rovana reny voafaritra ao anatin'izany plan de sauvegarde zany daholo zany plan de sauvegarde sociale zany ka io plan de sauvegarde io zany de maro misandraka amin'ny lafiny maro ny zavatra tenenin zareo ao ohatra hoe hoarovanay ty alanareo ty misy le nouvelle aire protégée le catégorie 5 misy ny catégorie maromaro zany ao anatin'le izy misy ny 2 zay fantatritsika fa ny aire protégée sy ny namany sy ny réserve spéciale reny par catégorie de ao anatin'izay fanagiazana n'lay ataoko hoe giazana moa zany satria misy restriction ao anatiny arovanay ty tsy azonareo alaina tsony tsy azonareo trandrana tsony tsy azonareo na de ataoko hoe makaravinala ray ara tsy azonareo ataony anaty aire protégée fa mampigadra mahavoasazy fa misy an'izany daholo inge mipetraka de ny contrepartie an'iny zany ilay stipulé ao anatin'ilay plan de sauvegarde sociale sy environnemental de iny no miverina ny farahamonina ohatra hoe mila manao hôpitaly nareo ohatra mila manao inona ohatra hoe mitevy alany olona satria anamboarana trano ohatra de tokony anjaran'ny gestionnaire des aires protégées zany mijery an'izay hoe inona le filana ifotony de micomble an'iny ataon'zareo marina fa tsy havita anazy rehetrarehetra izy fa kosa hoe le minimum tokony mba afaka ataony amin'ny alalan'le financement fa tsy hoe ny 50% nyty financement ty de gestion interne de 50% anaovana ny budget de fonctionnement de inona zany makany amin'le vahoaka ny fotony lasa tsy hita tableau le vahoaka ny fotony ka normal be raha niakatra be lay feu manoloana n'izay zava-misy ny fotony zay ary zany tsy azontsika lavina marina fa misy ny mesure répressive au niveau anay tsy azony gestionnaire ny
promoteur atao aloha no manao répression raha mahita infraction environnementale na forestière any anatina fatrarovana fa misy ny autorité compétente am'izay de ny OPJ ny med ny OPJ forestier zany de ry zareo no mampiatra ny misambotra de manao ny verbalisation de ny tribunal mampiatra lalàna fa kosa mandrapahoviana nefa nanaovantsika an'izay tsy maintsy anjaranay ato amin'ny ministère ihany koa no mametraka an'izay mesure d'accompagnement zay zay miarana miasa amin'ireo promoteur reo satria raha répression lava kosa ataoko angamba fa tsy mahasoa atsika satria re voaka reny mety tsy malala koriny hoe ny mandoro ala de mandoro tandrazana ampahafantarina ny zareo aloha hoe mandoro tandrazana angeny mandoro ala ary miteraka fampitena sy perte goavanao amin'ny fiarahamonina angeny tsy signaly rehefa fantany zay ataoko kosa angamba tsisy olona dala hoe mahafantatra an'izany ka mbola anao an'izany ihany fa matoa misy izay zavatra zay na ilay fanabeazana tsy mipaika ny fotony na ilay tamberina ndraikitry ny mpitantana ny faritra rovana tsy mipaky ny fotony de lasa manaonao foana le olona satria fantany tsara fa ny mamboly vary mamboly tany mandoro ino moa zany mamboly vary amina tanety voatevy reny angeka mamboly fotsiny izy zéro investissement reny donc tokony am'izay lafin'izay zany nitondrany ny gestionnaire ny aire protégé hoe améliorena le agriculture ohatra fa samby manana ny priorité no ny communauté tsirairay ny fiarahamonina tsirairay zany na ny ponina iny fotony tsirairay samby manana ny priorité am'izay de tokony saligné am'izay zany ny afahan'ny gestionnaire des aires protégées mametraka an'izay plan de sauvegarde sociale zay fa tsy zay mapetipety an'zareo satria tsy an'zareo tsy an'le mpitantana akoriny ilay vola zay anaovana financement ao fa an'ireo vahoaka reo makasitraka raha matoa ministra lefitra antona zay fanazavana feno de feno zay teboka manaraka idirantsika mikasika ny resaka ara-drafitra indray satria hatramin'izay tsy nisy zany hoe départementa manokana natao ho an'ny fandrakofanala zany fa niaraka foana nisy ny hoe rano sy ny ala teo ny ministera indray hoe ministera ny tontolo iainana sy fampandrosoana lovanjafy zao napetraka hoe misy ministra lefitra kasika sahana manokana ny fandrakofana ala inona zany ny tombony na ataotsika hoe mampiavaka ny fomba fiasa am'izao fotoana rehefa mipetraka izay départementa manokana izay ny tombony angambany de ny afahana am'se concentré kokoa am'le resaka fandrakofana ala mihitsiny avec grand air na reforestation avec grand air ho azavaiko aloha zany ny atao hoe reforestation fa mbola betsaka ny tsy mahalala ary misy azany nefa mahalala fa minitsy tsy mahalala satria ataoko angamba hoe teanao zavatra fa mitovitovy am'le izy na hoe tsy tea anala n'lay département mihitsy ny ao anatina service anankiray ohatra satako fa fomba fahitako azy manokana fa ny atao hoe reforestation tompoko de reboisement à grande échelle plus restauration na active io na passive zany hoe ny fambolekaz ny fandrakofanala ny Madagasikara zany dia miainga amin'ny fambolekazo goavana sy ny fanarenana atiala rehefa nitenitsika hoe andrakotra ala ny Madagasikara de tsy niteny mihitsy ny filoham-pirenena hoe partiel io zavatra io tsy niteny mihitsy ny filoham-pirenena hoe ny tapitanety ihany ny rakofo ala na ny bassin versant ihany ny rakofo ala fa hoe i Madagascar donc i Madagascar 592 000 kilomètres carré zany no mila rakofana ala daholo zay azo rakofana ala misy nefa nisy ala de ho averina ho ajarina ho restaurena zany de misy ndray ireo tsy mbola nisy ala nefa tokony asiana ala de ho rakofana ala ihany koa de misy ndray ireo mahalana zany hoe mila sosonana de nany hoe enrichissement de atao ihany koa zany hoe ny fomba rehetra fahana mandrakotra ala ny Madagasikara zany de ho atao à travers ny ministère ny environnement sy développement durable ao amin'ny département chargé de la reforestation eo indrindra
tsy misy ve hoe ny andraikitra ve mazava daholo satria tsikaritra fotsiny a nisy le fanresaka an'le drone ianao teo drone natao entina ambolekazo andrakofanala zany mazava ho azy a ianao no ministra lefitra misahana ny fandrakofanala ministra ny fampandrosoana ministra ny tontolo iainana sy fampandrosoana lovanjafy no hitan'ny olona nandray an'le izy manao hoana fiara-miasa ya teraka resa be mihitsy moa iny tany amin'ny réseaux sociaux fa de ilana tsiny ya araka n'le teneninao zay ny olona ngekory tsy mikipy fa mahita kosa aloha ny olona fa hoe matoa ny réforestation natokana de tout ce qui relève la réforestation zany a mi-appartenir ny vice-ministre misahana ny fandrakofanala zay zany hoe anjara ndraikitra araka ny teninao zay ary ny olona mitsara ihany koa ny opinion publique tsy azotsika sakana fa mahafantatra tsara ary filoam-pirenena de nametraka mazava tsara hoe andrakotralany Madagasikara tsika ary reboisement innovant ny reboisement innovant de miankina amin'izay famafazana ambioka avy amin'ny alalan'ny drone zay ka zay moa le teneniko anao mialatsiny amin'ny fomba fiteny hoe misy foana zany le fijabajabana ndraikitra ndraindray eo ihany koa moa zany ny organigramme manaizy mbola tsy mivoaka de iny zany mamaritra nefa hoe izany manao inona ka toka angamba rehefa mivoaka sy zavatra zay de voafaritra tsara amin'izay hoe atretony ny andraikitry ny ministère ny tontolo iainana de atreto kosa ny andraikitry ny vice ministre fa mbola ankory moa zay mino fa ivoaka tsy ela zay zavatra zay fa mandra-pivoahan'izay de ozy izy filoam-pirenena hoe tsy miandry an'izay fa tonga de miasa de zay no antony namoana an'ity communication verbale tamin'ny 10 novembre 2021 lasa teo zay mamaritra sady hoe ireto daholo ny domaine d'intervention ny vice-ministre raha tsy mijery tsika any amin'ny paragraphe 3 misy an'izay tsara mihitsy hoe amin'ny ankapobeny ozy izy a io programme national de la réforestation io a de ahitana an'ireo zavatra rehetrarehetra reo pépinière de proximité fambolekazo mafonja le à grande échelle zany io amitsokady sambihafa any amin'ny faritra rovana sy ny zone de transfert de gestion des ressources naturelles ny TGRN zany mitetika asa fambolekazo isaparitra sy ny isaky ny commune ny fanajariana ny bassin versant tout ce qui est réforestation zay afana mandrakotra la Madagasikara zany de anjara ndraikitry ny vice-ministre no manao ny fandrindrana zany hoe ny coordination sy ny mise en œuvre ny politique de l'État amin'ny émergence environnementale en matière de réforestation mazava be zany donc zany mino fa rehefa manomboka amin'izay voafaritra ny organigramme fa qui fait quoi mino fa tsy hisy tsony zavatra ohatran'izany fa manala baraka eo indrindra manko mbola tsy mipetraka ny organigramme ho ianao a tsika zao a volana novembre andro vitsivitsy fotsiny sisany saina vadika volana décembre tsika ny filohan'ny république hatramin'izay a volana janoary tapatapaka ny janoary eo foana izy no manomboka ny saison nationale campagne nationale ho amin'ny fambolekazo indray ho tratra ve zany zay hoe anomboka ny campagne vaovao any 2022 mba volana melohana reo tsisy organigramme ahoana ny antoka ho tratra ve ny antoka aloha tsy maintsy tratra io fanambiny apetraka izahay zany a rehefa nandray ny ministère io nataoko hoe tamin'ny 2019 efa teo amin'ny ministère io nataoko maintso de 2021 miverina indray nataoko maintso zany hoe tamin'ny 2019 raha ataoko hoe taty amin'ny mois de octobre raha voanisy an'izany engagement zany de ataoko angamba fa tratra foana kosa ny tanjony de mametraka an'izay ihany koa izay lalatsaina napetraky ny lehibe ny atoko izay ihany koa no anatanterahana ny velorano ny filoam-pirenena ary zahay alohany nandray an'ity fitantanana ty tompoko de efa ny fanaraka tamin'ny filoam-pirenena tamin'ny alalan'ny feuille de route ny plan de mise en œuvre ny émergence environnementale à travers ny ilay IEM zany na le PGPM de ao amin'izay socle émergence environnementale zay de misy ny département ny réforestation avy anteneniko teo le izy ka ny fifanarahana tao anatin'io feuille de route io de tsy maintsy tratra ireto fanamby reto fa napetrakinay daholo ny fanamby donc fanamby no apetrakay anjaratsika rehetrarehetra nefany no manatratra an'le izy fa tsy zay rery tsy andraikitry ny ministère rery tsy andraikitry ny vice-ministre rery tompoko fa alao tanana ahena le fandoroana de amboly tsika
farafakely ny folo isan'olona de double raha io tena double io tany amin'ny COP reny jereo marobe nke ny financement ary mitodika aty amintsika daholo zao ny mason'izao tontolo zao isan'ny namiratra Madagasikara tany amin'ny COP 26 Madagasikara sy Rwanda zay nisoloan'ny filoham-pirenena izy moa zany no chef de délégation tamin'iny de izy no ny président ny délégation nanakana namiratra tsika ozy izy ako ary mitodika aty amintsika daholo ny mason'izao tontolo zao hoe mba ho leader aty Afrika tsika amin'izany resaka fandrakofanala zany ka rehefa mametraka fanamby tsy miankina namin'inona namin'inona fa toetsaina no tondran'io toetsaina de finiavana Andriamatoa Filonga mba nanao vely rano tsy nitenir compte akory hoe firy ny financement ary firy ny zao fa ozy izy hoe tsy maintsy vitatsika io de tsy maintsy vitatsika io eo amin'izay fanamby zay indrindra ao amin'ny taona 2020 sy 2020 efa niresaka sika to hoe volana janoary ihany no hanomboka ny topo ambilekazo vaovao ao amin'ny topo ambilekazo manaraka io zany firy hektara no tanjona hotratrarina ny tanjona teo aloha firy hektara tratra atraiza ve de amin'ny manaraka io indray zany firy hektara indray no hotratrarina mbola tsy mifarana vao nifarana tamin'ny mois d'août safady ny tempo ambilekazo 2020-2021 de ny septembre katramin'ny septembre amin'ny herintaona indray zany tsika de miditra amin'ny tempo ambilekazo 2021-2022 zany hoe ny campagne anankiray de herintaona fa tsy ray volana raha anao lancement officiel tsika amin'ny janvier mi-janvier any 2022 de matoa zany iroso amin'izay lancement officiel zay de efa nivonina nanomboka tamin'ny fandraisana ny fitantanana ka hatramin'izao zay le nitenenako anao teo ihany hoe tsy miankina amin'ny fahavitanana tsy fahavitan'ny organigramme io fa entitra ny filoham-pirenena ny teny hoe tsy maintsy miasitsika ary misy ny vola natao NPE raha tsy teny fotsiny les projets allées de l'émergence io ange NPE nampidirana an'io fa raha nyteti-bolan'ny ministère izay lanina zavatra immatériel ny 80% ny ataoko angamba fa tsy havita an'io fa paikady ny apetraka rehefa tsy mahomby tia de ndao ndray roso makato ary isorana ny filoham-pirenena moa nanome teti-bolana tanterahana an'le izy à travers n'io nouveau projet émergent io fa tsisy ahina mihitsy ny tsy atateraka an'le izy le allée de l'émergence raha zao fandrakofanala ana sisnarabe na hoe route bordée d'arbre iny zany iarahana miasa amin'ny gouverneur rehetrarehetra impliquena daholo ny commune manamorona ny lalana zay lalana atao kajikajy zany hoe 4600 kilomètres zany aller retourny Diego Tuliarany zany azonao fa saingy le izy atao les deux côtés de iny nomena anarany le projet hoe allée de l'émergence izay zao ny NPE no miantoka no mamatsy volany zay fa tsy ny volan'ny ministère mihitsy karaha iandry le organigramme vitatsika karaha iantehatra an'izay de tsy havita ninina fa tsy miantehatra an'izay fa fanamby ozy izy ako tena apetraka matoa na vita hatramin'izay tsy nisy an'izany hoe teti-bola manokana zany donc raha mahina teti-bola manokana kosa tokony mahavita mihoatra zay hoe le fantaniko teo zany hoe firy mille hektara eo no finanitsika ho voavoly azo rakotrala ao an'io topo ambilekazo 2021-2022 io zany lefa objectif fixena ao anatin'le PNR na lay programme national pour la reforestation de 150 000 hectares no vinavinaina ho tratra ao anatin'io campagne herintaona io fa ny ao anatin'ny fanokafana fomba official kosa amin'io nanaovantsika an'ilay lancement 60 millions jeunes plants plantés en une seule journée zany hoe manodididina ny 50 hectares eo zany no atao manerana ny Madagasikara fa tsy amin'ny faritra anankiray fotsiny na toerana anankiray fotsiny nanaovana anazy fa raha total zany ny fambolekazo vita tao anatin'ny lancement officiel de mirevenir manome an'io 60 millions jeunes plants mis en terre io tao anatin'ny lancement officiel iny zany aloha no vinavinaina indray andro fa ny herintaona kosa 150 000 hectares ny ministra lefitra misahana ny fandrakofana alan'ny Madagasikara ampatsiahivo nanova intsika amin'izao alina izao ao anatin'ny fandarana dinika ambany tafitrano Ramatoa ministra lefitra ivadika resaka politika kely ndraintsika mazava ho azy ministra lefitra ianao anatin'ny gouvernement ianao ankoatra ny hoe technicien
tsy maintsy miditra foana rehefa hoe tafiditra anaty gouvernement ianao ny resaka politika ianao isany hoe endrika vaovao ao anatin'io gouvernement io manao hoana ny fahitanao an'izay hoe fiarah-mientany gouvernement tamin'ny fihinan'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao ya amin'ny lafin'ny politika aloha zany dia fijery politika ihany koa no entiko marina fa vaovao zahako fa ny antoko misy ahy kosa efa tsy vaovao ntsony tao anatin'izao gouvernement zao marina ny teninao misy andraikitra politika aho tokony misy engagement politika ny ao anatin'ny gouvernement ka ho anahy manokana zany dia mitondra n'izay vina ny filoham-pirenena amin'ny alalan'ny département misy anay dia manasongadina ny asa vitana raha sanatria ka misy olona minimikipy tsy mahita miasa ny fitondram-panjakana zany hoe fa politika zany zay fa tsy afangaron'le olona amin'le resaka hoe propagandy fa anjaranay ao anatin'ny gouvernement zany midéfendre ny intérêt de l'état midéfendre ny régime ny république à travers n'ilay asa ataonay fa tsy hanalabaraka ny filoham-pirenena sanatria amin'ny asa zay nankinina iandraiketanay ka anjaran'ny gouvernement ny manasongadina an'izay amin'ny lafin'ny politika sy mampafantatra amin'ny vahoaka fa mandeha io raharam-pirenena io amin'ity lafiny ity lafin'ny fandrakofanala ty zany ohatra dia zay mahakasika ny hafa ndray dia manasongadina ny asa ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny département zatariana fa matetika afangaron'ny olona le izy satria akavitsiana ny ministra tena sa hoe mitondra fanazavana hoe ohatran'izao ane ny fandehan'io zavatra io hoe akavitsiana hoe izao ane no ny zava-misy marina ao anatin'io fampandehanan-draharaha io e fa izay zany le ezahanay atao amin'izao ampafatany tsy ho tompotrano io zany ny vahoaka malagasy fa dia afantatra atsakany sy andavany ny mombany zany resaka fandrakofanala zany ny mombany zany mission principal n'zany vice ministre zany eto Madagascar fa mbola betsaka ny manafangaro hoe vice ministre ny environnement dia afangaron'ny olona hoe rehefa misy tanety may ohatra dia aizany vice ministre dia ohatra hoe rehefa misy pollution de l'air dia hoe le ministre vaovao samby manana ny andraikitrany zany ny tsirairay ao anatin'ny département manana fa anankiroa zay dia misy koa moa ny resaka mandeha efa double ministre ave dia mbola maloto ihany ny rivotra io zany samy manana ny attribution zay napetraka taminy fa ny ao mbola mafisika ihany fandrakofanala any Madagascar rehefa tsy tanteraka ilay 150 000 hectare na tsy voarakotrala i Madagascar dia zay no andraikitro mitodika aty amiko zany zay dikan'izay tsara ny ampahafantarana ny olona mba tsy ahafahany mihonohony fotsiny na mitsaratsara fotsiny an'ilay ministra zay tonga eo na manamelomeloka fotsiny an'izay olona tsy tokony homelohana ny atsaina akory na mivoy information diso any anaty tambazotra any hoe ohatran'izao ny andraikitry nyty na ohatran'izao nefa tsy mifanaraka amin'ny andraikitra zay nomeny filoham-pirenena azy akory raisiko ohatra fotsiny zao raha misy ve ataoko hoe inona re zany no anazavako anazy ataoko mba fa raha resaka hoe olona marary tsy atsotsika ministère ny fampianarana tsy blamétsika ny ministère ny fampianarana fa tonga dia hoe ministère ny fahasalamana ohatra tompony andraikitra amin'izay dia ohatran'izay ihany koa zany ilay fanavana ny anjara andraikitra ato anatin'ny ministère zay manana ministra anankiroa ka tsy mety ilay hoe tsara ivelany hoe double ministre dia ny asan'ny ministère rehetrarehetra no sargena amin'ny anankiray fotsiny fa matoa samby nizarena samby manana ilay attribution dia samby manao ny tandrify azy zay ihany angamba fijery avy aty ivelany zay tondranao afatra zay hoe tsy mety ny manafangaro raha hoan'ny olona avy aty ivelany zany zao zay hoe ny olona avy aty ivelany mety tsy mahalala hoe hitony andraikitry ministre zao hitony andraikitry ministre lefitra fa ho anareo ao anatiny kosa manao any ny ao anatiny zany dia fijery ivelany moa manao an'izay dia ny atao anatiny ndray zany araka ny teneniko tao amin'ny voalohany ihany mbola tsy mipetraka ny organigramme dia tsy mbola misy fifangarona kely ihany
sarotra le manavaka anazy misy fifangaroana kely ihany misy fijabahana kely ihany aloha fa miezaka zany izahay mampandeha ny manandrify anay arak'izay le fambolekazo manandrify anay zao zay de ataonay zay ampandehany io satria zay ny tsarany vahoaka malagasy anay rehefa tapotra ny campagne de anankiray fa ny anina mantsy nanontaninao anaty hoe ny anjara ndraiky ny gouvernement ndray ny engagement politique tsy zay le nanontaninao anaty eo de zay le nivaliko hoe anjaranay ny mampafantatra ny asanay ataony fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny département zay misy anay fa tsy mety resaka hoe teknika loatra le izy mety isy idiran'ny politika ihany koa ka ny membre du gouvernement anay nge de mivoy an'izay politika ampanjakana zay anao politika ya makasitraka anao ramatoa ministra lefitra Aingso Hortensia Antoinezy nitondra an'izay fanazavana feno de feno niaraka nitinitika ambany tafitrano niaraka tamin'ny mpijery teto isika tamin'izao alina zao mialohan'ny tena isarahana inona no afatra ampitainao ho an'ireo mpijeryntsika manaraka ny fandarana data ny afatra de somary misimisy ihany tsy hoe farateny moa zany fa fiangaviana fantatritsika rehetrarehetra fa tsy mora zany fandragofan'alan'ny Madagasikara zany ny vice ministre misahana ny fandragofan'alan'ny Madagasikara zany de manao antsoavo atsika vahoaka malagasy tsy vaky volo miotanana re tompoko taninrazana itambarany ty raha mba matsapatena fa tompona ndraikitra ary malagasy mipetraka eto Madagasikara mizaka ny zo-pirenena malagasy de andao mba samby anatanteraka ny andraikitsika amin'izany fambolekazo zany fa efa nalalana ilay sehatra azahotsika mandray anjara ao anatin'izay ny zanakazo maimaim-pona enao afaka mamboly amin'ny rehetrarehetra na iny andalana tsy problème mihitsy ny zany tany zany araka ny niteneniko teo raha misy problème ny tany ovolena hazo sisin-dalana ny fanjakana reny tsisy andrarana atsika kosa angamba hoe aza mamboly azo eny amin'ny sisin-dalana fa afaka volena azo daholo zay tany malalaka afahanao manatanteraka ny anjara andraikitra anao faharoa fantatritsika fa ny réseaux sociaux amin'izao efa mitaiza ara-piarahamonina manabe ny sarangan'olona rehetrarehetra eraky ny zao tontolo zao mihitsy moa zany ary afaka mamadika mihitsy ny toe-tsain'ny olona izay be aziny sy volavolainy ka noho izany alao mba ampiasaitsika amina fanomezana vaovao marina sy fanabeazana olo-pirenena vanina anentanana amin'ny ady amin'ny afo sy ny anentanana amin'ny fambolekazo ihany koa no ampiasana azy raha sitrakareo tompoko satria lasa mivoana amin'ilay zavatra tena misy zany ny zavatra voizina any anaty réseaux sociaux mba tsy tenenako moa zany hoe mbola mirehatra noho ny tampotanety ny firehetan'ny afo any anaty réseaux sociaux ohatrany hoe ny aniny zany no betsaka n'olony aty atany dorotanety de ohatrany mahagaga ihany hoe raha ny ampiasantsika an'le izy zany marina fa malalaka ny fampiasana anazy tsisy sakanana compte an'olona samby malalaka personnel io tsisy idirana fa fiangaviana zany nenay ary fanentanana ihany koa hoe alao mba tsy hoentina anaovana ady la politika zany na hoe iritana zavatra hafa momba ny zany dorotanety na momba ny fandotonan'ny fitondram-panjakana ilay izy fa mba ataotsika anabiazana olombanina ny olo-pirenena zay zany mba fiangaviana raha azo atao tompoko satria matetika tsy information pertinente akoriny no mivoaka eny amin'ny réseaux sociaux fa ohatra hoe misy afo kely ohatran'iny maindrery de maindrery de mitambatamba de may de marina fa miena ozy izy ako ny afo fa hitatsika eo moa zany ny base de données zay milaza an'izay tao anatin'ny trimestre na tao anatin'ny taona mihitsiny fa ny septembre ny mois de novembre sy ny mois de décembre kosa aloha mbola tsy vitany tamin'ity taona ty de mety tsy mbola afaka mifournir an'izay base de données zay zahay fa raha par rapport amin'ny raitsika fotsiny ohatra hoe trimestriel septembre octobre novembre tamin'ny heritaona sy ny septembre octobre novembre tamin'ity taona ty zana moa zay afahana mifournir an'izay base de données zay de tena efa niena be
raha 2200 izy tamin'ny taona lasa tao anatin'io trimestre io de efa 2 millions azafady 2 millions 200 000 de ny hena 1 million 900 000 indray zany zay tamin'ny taona ndray zany hoe efa misy ezaka angeza be ataon'ny fitondram-panjakana à travers ny ministère sy ireo technicienne zay mifandrimbona eny an-kianja rariny kosa raha mba misy reconnaissance ihany ho an'ireo olona miasa ho atsika vahoaka reo hoe mba efa misy ezaka goavana ozy izy ako teo de nataon'ny fitondram-panjakana nanome canadaire budget valerana 100 milliards ariary ngezana izy zany presque ny antsasaky ny masse salariale eto Madagasikara tsy mbola nisy fitondram-panjakana nanana volonté politique hiady amin'ny afotry zany volet lutte contre les faits fotsiny io fa tsy ny budget ny ministère rehetrarehetra mbola ao ny budget de fonctionnement sy ny PIP izay tokony mbola ananana io ministère io ka izay ezaky ny fitondram-panjakana zay re tompoko mba alao hery alao ino moa omeo tanana mba ampahomby an'izay ady amin'ny afo zay sy ampahomby an'izay fambolekazo zay zany mba fangatahana avy aty aminay raha sitraka reo mpiaina tsirairay any tokantrano any ka mahatsapa tena fa olo-pirenena mandraindraikitra mananjo tanteraka isitraka an'izany zofeno eto Madagasikara zany mahamalagasy atsika zay angamba no afaka afatra avy aty amin'ny vice ministre de mirary soa atsika rehetrarehetra isa tokantrano ya makasitraka anao indrindra raha mato ministre lefitra nitondra izay teny ho an'ny mpiray-tanindrazana rehetra izay ary isaoranay indrindraindrindra ianao manaraka tsy tapaka ny fahitalavitra viva io nanaraka ny dinika ambany tafitrano anoany indray ary dia izay ihany koa no amezanay fotoana ho anao amin'ny manaraka indray veloma tompoko